Tonga indray isika amin'ity alina ity mananatra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana tompokolahy sy tompokovavy. Malefaka ary tsy izay marin-toerana loatra ny tsioka avy atsimo atsinanana eto Madagasikara. Milamina kosa raha ny eny amin'ny ranomasina fa dia tony dia tony tsy misy ahiana izany. Dia ndeha hojerentsika ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso. Amin'ny maraina dia ho malomaloka ny amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara iny fa mety arahana orana tandrifin-drahona izany any Antalaha sy Maroantsetra, arahana orana tandrifin-drahona ihany koa any Boeny sy ny morontsirak'i Sofia ary Melaky. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, Anoram-baratra ary mety hialohavana na arahana tafiotra any Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra. Anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa any Nosy Be Sambirano any, mahazo an'i Sofia, Boeny, Melaky, Betsiboka, Bongolava, Ihorombe ary ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Misy fiakarany kely kosa ny maripana ety amin'ny afovoan-tany ho amin'ny Rahampitso dia ireto ny tarehimarika mety hiseho ho amin'izany rahampitso izany, ny maraina aloha, 16 hatramin'ny 18 degre celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny any amin'ny morontsiraka any dia manodidina ny 22 hatramin'ny 27 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, 36 degre celsius be izao no maripana midanika indrindra any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara sy ny any amin'iny distrikan'i Maevatanàna iny. Dia hamaranantsika ary azy, dia atolotra ho anao izao ny mety ho toetry ny andro rahampitso amin'ireto nosy sy firenena ivelan'i Madagasikara ireto. Dia hibaliaka be ny masoandro raha rahampitso any Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Bangkok, hanorana ao Paris, haka endrika tandrifindrahona izany any Nairobi. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Comores. Hibaliaka be masoandro any Seychelles sy La Réunion, hanorana tandrifindrahona kosa any Maurice any. Dia hatreo indray ary aloha ny mamarana ny météo antsika ho amin'ity alina ity, mametraka amin'ny mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.